Mitovy marina ve ny lehilahy sy vehivavy? Ndao ary! Ny akanjo ataon'ny vehivavy anatin'ny herinandro. Tena tiako nareo ry vehivavin'Antananarivo Tsetsotsetso mianjaika mijanjika tsara e Lay sokatrinareo mihontsakontsana mandrivorivo Zay mahita anareo avy hatrany de tara e. Ny akanjo ataon'ny lehilahy anatin'ny herinandro. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be Ny lehilahy rehefa tezitra. Chérie a, tena tsy mety kosa ireny nataonareo tamin'ny maly ireny ka. Nye-nye-nye-nye-nye. Ny vehivavy rehefa te, ah, mitady problème moa zany. Ary tsara forme be ito ex an'lah ito an! Jereo ange e! Ny lehilahy rehefa mandeha toilette. Ah, ohatrany andeha pipi kely aloha e. Ny vehivavy rehefa mandeha toilette. An, an. Ah, aleo aloha andeha toilette vetivety za. Andao tsika sy ndry e. Ndao ary. Old e! Tsy azoko mihitsy ny ezaka ataon'i Baby-Gal reo mifampitaogno mandeha amin'ny toilette any. D'ailleurs tsika mitsam e. Oh oh. Ny fomba fampiasan'ny tsirairay ny volany. Salut! Tsika androany nividy produit de beauté. Investissement. Dia manaraka ty parfum 100% naturel. Investissement. Dia farany an. Ty skin care atao am tarehy. Investissement! Fa inona foana zany investissement zany e? Nenao ny vola raha tsy mipetsa-potsiny de lany am'ireny inona ty skin care alamo reny. De ny volanao zao atao inona? Ah nenah ataoko epargne amin'ny MVola ao an, manana intérêt farany ambony eto Madagasikara. Huit pour cent. De inona zao ny ilana an'izany? Bra! Fa anao ve tsy tena vacances e? Mba mahaiza hoa manodim-bola. Hay ve e! De ahoana manao an'izany? Malaky haingana. Ahoana? Bon, ampiasainao ny application MVola na ny dièse 111 étoile 1 étoile 3 étoile 1 dièse. Zavatra tsotra kely anie e. Mety andeha Dubaï any raha zao ny tohy a! Je t'emmène au pôle Nord. Bady mba peza mba tsy tavela Fa nareo nagnova vy tsy tavela Fa norin'io kengoro tamina ka eo fo sasany kara anao fo tavela. Ny lehilahy rehefa maka sary. Ny vehivavy rehefa maka sary. Real bad man tsy mivily raha vao sipan'i Madagascar Na malama oky na makoa volo vao maika konge hoe rasta Natoraly tsisy tefaka tsotry ny any finda manao maska Zay no nahatonga nanoratra an'ity vazo ty ambony tasta Firy e, na mbola 20 ara hoa.